Fa miarabantsika tsirairay avindray tonga eto amin'ny famitinana ny lesona ho an'ny lehibe isika ny lesona fa efatra izay ny anarantsika nandritran'ny herinandro iny. Irina fa nitondra vokatsoa, nitondra fahalalana ary ihany koa nitondra fahazavantsaina sy fanantenana bebe kokoa hatrany ny anarantsika ny lesona iny. Alohan'ny terantsika ny amin'ny famitinana dia hiara hivavaka isika. Inay tsara indrindra danitro mbola velom-pisaoranao zahay noho ny fanomezanao anay ny tombontsoa lehibe izay avy aminao dia ny fahamarinana. Saotra ihany koa izay manome ny fanahinao masina izay miasa ao anatinay ary koa manaitaitra anay tsy hanadino ny fandinihana ny teninao. Amitina an'izany izay ankehitriny hametezanao hiaraka aminay eto. Aminaran'i Jesosy, amen. Lohatenin'ny lesonantsika moa dia manao hoe ireo fanoharana nataon'i Jesosy. Ireo fanoharana nataon'i Jesosy. Ny tsenjery dia amin'ny Marka 4:4-20 sy ny 5:20 manao hoe ary hoe izy tamin'ny dinio izany teny renareo araka ny ohatra anoharanareo ihany no anoharana ho anareo ary homena mihoatra azy ianareo fa izay manana no homena ary ny amin'ny tsy manana na dia izay ananana aza dia ho alaina aminy. Ny fanoharana dia fitantarana toe-javatra foronina mifototra na tsy amin'ny zava-misy izy io izay hanatsoahana fahamarinana na fampianarana ara-moraly amin'ny alalan'ny fampitahana na fampitovizana ihany koa. Izany no rafitra ampiasain'i Jesosy voalohany indrindra amin'ny fampianarany. Nalaina avy amin'ny fiainana andavanandro amin'ny ankapobeny ny fanoharana ataony noho izany dia mora tadidiana sy ampiarina. Rehefa mody manko ireo mpiaino anazy dia mizara amin'ny fianakaviany sy ny namany izay nianarany dia mora tadidy izy ireny satria amin'ny fiainana andavanandro ihany. Mandritran'ny herinandro iny isika dia nahita lafin-javatra telo lehibe. Ny antony fanoharana dia ny fanoharana momba ny mpamafy ary ihany koa misy an'ireo fanoharana hafa mikasika ny jiro sy ny vata famarina ary ihany koa ilay fitomboan'ny voatsinapy. Raha mahakasika ny antony fanoharana dia mahakasika indrindra amin'ny fanjakan'Andriamanitra ilay tohiteny nataon'i Jesosy eo amin'ny Marka 4:4-20 sy ny 5:10. Maro tamin'ireo fanoharana nataony manko no nentina nanazava ny toetoetry n'io fanjakana io. Tena mahaliana fa nilazain'i Jesosy ho antony ampiasain'ny fanoharana dia mahatalanjona sao fantatry izy na ihany koa hibebaka na ho avela ny elony. Tsy zava-baovao izany rehefa nandidy ny Isaia itohiten'Andriamanitra dia nilaza hoe mandrenesa mandrakariva ihany ianareo nefa aza mahalala. Fandrao ahita ny masony sy handre ny sofiny ary halala ny fony dia hibebaka izy ka ho sitrana. Izay nona ny ten'Andriamanitra no handreny fahamarinana ka ho faly. Fa ireo izay tsy te handrena dia tsotra toy inona aza ny fanehoany ny fahamarinana dia handatsy ahafantatra, hiova ary handray ny famonjeny. Nijery mahakasika ny fanoharana momba ny mpamafy isika ary misy zavatra lehibe tokoa no raisina amin'izany. Any vitsivitsy manko dia maty ny voa ary ilay voa afafy izay teny amoron-dalana dia hita tamin'izany. Eo ilay voa nafafy teo amin'ny tany tsara izay manambara fa amin'ny taom-pijinjana dia mamoto koa ny voa. Eo ilay voa teo amin'ny tsilo dia ny olana dia rehefa volana vitsivitsy dia maty ihany koa ny voa. Eo ny voa teny ambony vatolampy rehefa herinandro vitsivitsy dia maty izy ireny. Tsy miovaova ny mpamafy fa raha ihany tsy miovaova ihany koa ny voa fa nitovy avokoa. Saingy hafa tanteraka ny vokatra ho an'ireo tany tsirairay ireo. Miankina amin'ny fomba fandraisana ny voa izany, ny ampitoetra azy, ny ahatonga azy ho lalipaka sy ny ampitombo azy. Raha ny fanazavana mahakasika an'ilay fanoharana ny voa moa mazava ho azy dia ny ten'Andriamanitra. Ny mpamafy dia izay rehetra mampita ny teny. Ho an'ireo izay teny amoron-dalana dia manambara izany fa tsy liana izy ireo ka tarihan'ny Satana ny Asia. Ho an'ireo izay mandray ny teny, ireo teny ambony vatolampy dia mandray ny teny izy ireo nefa tsy naharitra ny fitsapana. Ho an'ireo izay teo amin'ny tsilo moa dia nandray ny teny ihany koa izy ireo saingy nahita fiadanana ranofo ka tsy nahafoy azy ireny. Ho an'ireo teo amin'ny tany tsara dia manohitra ny fitsapana ary
tsy manorom-ponenana ny amin'izao tany izao izy fa namoa tokoa satria ny ten'Andriamanitra dia nandresy lahatra azy amin'ny akapobeny eo amin'ny fiainany. Karazany tany toy inona ary ny anao hoe ary inona no tokony ataonao mba havokatra n'ilay teny izay omen'Andriamanitra ho anao. Misy ihany koa ireo fanoharana hafa izay hitantsika tao anatin'izany dia misy an'ilay jiro sy ny vata famarana. Alaivo sara an-tsaina anie ny resaka hoy izy hoe moentina va ny jiro ka hosaroana ny vata famarana. Teny valiny dia tsia na atao ambany farafaha tsy atao amin'ny fanaovan-jiro va izy? Eny mazava ho azy. Hain' Jesosy zany misarika ny sain'ny mpiaino azy vonana indray lesona ara-panahy izy ireo zao. Ary nambaran'i Jesosy tsikelikely ny fahamarinan'ny filazantsara mba ho fantatry ny rehetra. Tamin'io alina io rehefa nandrehitra ny jiro ny tany an-tranony izy ireo dia izay manatsofina hoeto miaino izy dia tsy salasalana fa nahatsiaro an'ilay lesona. Misy ihany koa ilay fanoharana anankiray ilay hoe dinio izay tenirenareo izy nanohy araky ny ohatra anoharanareo ihany no anoharana ho anareo ary omena mihoatra azy anareo. Teny an-dalambe nivarotra ny entana no mpivarotra tamin'ny fampiasana fanjefesana manara-penitra na latsaka mba hanjefesana ny abetsaky ny entana vidimpividy. Raha tsara ilay mpivarotra dia ampitombony kely ny entana hanomezana fahafapoan'ny mpanjifa fa raha misy olona mandray ny fahamarinana dia azo bebe kokoa izy. Izay no tianambary fa raha mandany izany ianao izy na dia ny fahamarinana nananao aza dia ho very. Izany dia amin'ny toetra ihany koa amintsika angalantsika lesona. Ny fanoharana farany dia mahakasika an'ilay fitomboana sy avoatsinapy. Tsaroan'i Jesosy manko ny tsingerenan'ny fitomboan'ny vo. Mitsimoka izy ireny dia avy eo misy tahony dia avy eo misy voany. Miankina amin'Andriamanitra izany tokoa ny fitomboana fa tsy amin'ny olona. Ary eo ny voan'ny filazantsara nambolena tao amin'ilay tany lonaka izay nolazaina teo aloha. Amin'ny alalan'ny asan'ny fanahy masina dia mitomba hatrany hatrany ao amin'ny fahamarinana isika mandra-piavin'i Jesosy. Tsy tanteraka isika ankehitriny kanefa hitombo amin'ny fahamarinana, hitombo amin'ny fahamasinana. Izay fahamarinana azonao anio dia ekeo ary tehirizo tsara. Izay toromarika azonao anio dia ekeo alalino ary tehirizo tsara. Ampio mandrakariva ary aoka isika hiatsara zany ny fifandraisantsika amin'Andriamanitra. Hiatsara ihany koa ny fandraisantsika ny ten'Andriamanitra ary aoka koa isika hitombo finoana sy fahatokiana amin'Andriamanitra. Ety am-pamaranana dia ity latsoratra Madamo White ity no amaranantsika azy manao hoe tao amin'ny fanoharana sy fampitahana no nahitan'ny fomba tsara indrindra hampitana ny fahamarinana avy amin'Andriamanitra. Nanokatra fahamarinana ara-panahy ho an'ny mpiaino azy izy tamin'ny fiteny tsotra, tamin'ny fampiasana sary anohatra sy fanoharana laina avy amin'ny tontolon'ny zavaboary. Ary naneho hevitra tamin'ireo fitsifika sarobidy izay nety ho nandalo tao an-tsaina izy ireo. Ary zara raha namela soritra raha tsy nampifandraisina tamin'ireo zava-misy eo amin'ny fiainana. Fa nandramana na zavaboary ny teniny. Tamin'izany fomba izany no nisariana ny falianan'izy ireo na nahirana azy ny anontany ary rehefa nifantoka taminy ny sain'izy ireo dia nomariany mafy tamin'izy ireo ny vavolombelona momba ny fahamarinana. Tamin'izany fomba izany no nahafahany nanamarika tao am-po mba hahafahan'ny mpiaino azy mandinika an'ireo zavatra nampifandraisany tamin'ny lesona nataony ka hahatsiaro ny ten'ilay mpampianatra avy any an-danitra. Irina ihany koa mba tahaka ny fahatsapahany ireo mpianatra ireo ihany no tsapantsika ary tahaka ny tombon'ireo mpianatra ireo ihany koa no mba hitombontsika ny fanarahana ny tombo. Amen. Ianay tsara indrindra mbola misaotra anao izay eny amin'izany lesona izany. Misaotra anao ihany koa izay mamboly zavatra ao anatinay mangataka ny fanahinao masina izay mba hitahiry izany ao anatinay tsirairay avy ka ny teninao anie hitoetra ao anatinay ka hamoa tonga ny teninao hanova ny fiainanay tsirairay avy amin'anaran'i Jesosy. Amen. Mianatra eo an-tongotra Jesosy isan'andro.